Dolo ny teto tamin'ny herinandro ambony. Maizina ora telo ny tany. Maizina ny hazavan'i Jesosy. Inona ny conséquence an'izay eo aminao? Mba hazava ny fahazavanao. Nantsony Jesosy ho Andriamanitra, nidiny izy ohatry ny olona mila an'Andriamanitra, mba hahatonga anao afaka hiantso an'Andriamanitra hoe ray eo, aba ray. Voalefina toy ny olona diso Jesosy, mba tsy ho mora manao fahadisoana ianao ary ho voavela ny fahadisoanao. Isaia 53:2 dia hita pratikitsika. Isaia 53:2 amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy manana endrika na fahatsara-tarehy izy, ary raha nijery azy isika dia tsy nisy tsara-tarehy aniretsika azy. Anisan'ny nahatonga ny Tomasy ny salasala tamin'ilay hoe nitsangan'i Jesosy. Satria nanontany Tomasy, fotrany hoe nampozin'ilay olona nipotra taminareo. Dia nitantara Petera sy Maria, lakanto be ny volony dia nao an'izao izy dia mikopakopaka be mihitsy hoe fiadanana nomeko anareo. Tena wow! Ozy izy Tomasy, ohatran'ny nongotana ny volony fa tsy possible zany. Ohatran'ny nantarehany. Tena zany no tena ren'ilay hoe parce que la gloire de Dieu le vaut bien. Tena hoe ozy izy Tomasy, raparapany iny tarehany niala teo amin'ny azy fa zany iny tsikilo hoe olona tena potika any eny tsara tarehany, potika amin'ny botehany. Nareo mitantara fa le olona nitsangana olona tonga dia tena tsy possible zany. Satria niaritra Jesosy, potipotehana ny fahatsara-tarehany. Satria nisy olona efa nikajiany manatrika eto izy androany mba ho bote-bote ny fiainany. Alleluia! Enao ane zany teneko zany e. Hitanao no mahatonga anao afaka hanana fanantenana hoe mba ho avy ny fotoana mba hamiratsy e. Mba ho avy ny fotoana mba ho tsara tarehy ny fiainako. Hainao no mahatonga anao afaka hanantenana zany. Voalohany, vitan'i Jesosy zany. Tena ekenao, vitan'i Jesosy mahatsara tarehy ny fiainanao e. Fataovy tsara tarehy aloha ny tarehanao hoe amin'ny tsikitsiky hoe amin'ny fifaliana hoe tsy mistressy tsy mikizitinjitina aloha hoe dia ataon'Andriamanitra tsara tarehy ny fiainanao hoe. Dia toy izy satria hoe niaritsy Jesosy niatsara tarehany hoe nopotehana mba tsisy afaka napotika ny fahatsara-tarehanao. Alleluia! Afaka eno alleluia mafy tsara veo. Alleluia fa tsy hoe nareo mitano teny hoe misy afaka anao alleluia ve dia alleluia no teneniko fa tsy ao ary afaka eno alleluia mafy tsara veo. Hitanareo le teo tsy izay mihitsy. Le teo ohatrany hoe ianina alleluia no asaina ataonao. Satria le fahatsara-tarehy niaretan'i Jesosy hopotehana mba tsisy afaka hikitika ny hatsara-tarehy omaniny ao ambadiky ny fanahafanao ny endriny. Bote-bote ny efa raha ny fiainanao anaran'i Jesosy. I prophesy shall be beauty in your life in Jesus name. Miditra ve sa tsy miditra zany? Miditra. Satria fantatro amin'izay avy aiza ilay izy niala. Avy aiza? Avy tao amin'ny practical. Mety efa miteny anglisy misy dikany zany. Teny frantsay eto. Ohatr'izao ilay izy. Avy ao amin'ny communion. Avy ao amin'ny communion no reny vazanainao fa niaritra izy. Arao amin'izay rehefa miombona amin'i Jesosy ianao dia renao mihitsy ny hoe mafy kosa rangaly niaretany ao amin'ny communion ianao mahatsapa an'izay. Vokatry le fiaretany misy zavatra be dia be cadeau omeny. Dia ny ahafahanao mireception amin'iny cadeau be dia be iny avy amin'ny fahatsapahanao ao amin'ny fiombonana fa niaritra izy dia toetra tsara. Arao avy ao amin'ny communion misokatra ny ao anatinao hoe mafy rangany ny aretany mafy rangany nanjony tompo ao amin'ny communion anao mahatsapa an'izay. Tsy séminaire fa communion. Tena kaikanao tsy séminaire fa communion hoe
Le izy zany hoe seminaire tonga anao ho latsatra masiny amin'ny zavatra nataon'ny tompo. Ranomaso party, ranomaso party. Hoentiny koa ny mosoara izay teanao fa hiary hitomano an'ny tompontsika. Enao rery any ambadimbadika any no tokony tomany amin'izay nataon'i Jesosy mba hiditra tsara avy amin'ny communion ny fahafantaranao fa niafy, niaritra mafy be le ny ainany sy ny lalovany ho anao. Ahoana no andraisanao le cadeau avy amin'Andriamanitra, avy amin'ilay naretan'i Jesosy? Tena kaikinao, toetra ny andraisanao an'ilay izy. Dia toetra ny tehirizanao an'ilay izy. Ny diran'ilay saina amin'izay, alleloia, ny saina ho vaovao amin'izay no atanjahany fanamasina hiaika amin'ny fotoana hiatrehana fa efa vita sy vonona le cadeau nomenanao avy amin'ny fiaretan'i Jesosy renao tao amin'ilay communion. Miara-miasa zany ilay izy. Miombona ianao, mahatsapa fa mafy le ny lalovany. Manana toetra tsara ianao, voarainao le cadeau dia afaka zarainao le cadeau. Eo am-pizarana le cadeau ianao, ny sainao no avaozina sy ampatanjahana mba hiaiky fa ny zavatra entinao mambavaka ho an'ny hafa, zavatra efa vita. Korintiana voalohany toko fa 1:24. 1 Corinthiens 11:24 amin'anaran'i Jesosy. Ity ny tenako anareo, latabatra. Zao natao ho fahatserovana. Ao amin'ny communion ny fahatserovana. Ianao zany mila manokana fotoana mba mahatsiaro ny fiarahanao tamin'i Jesosy. 10 taona lasa, 10 taona lasa, Jesosy niaritra ny fofombavanao tao amin'ny bara. Niaranao izy mba tsy ho faty tao ianao. Efa hitany ianao ohatran'le fody kely le ny rano tonga mitady azy andro maraina io, efa hitany. Fa tamin'izany mbola tany amin'ny toerana diso nitondran'ny tongotra ao anao. Mbola tena vavaka ratsy adala lesiko. Jesosy amin'io eo ho avy ny fotoana hitoriteny io. Io anao sainte-saine io ho paster. Ianao zany retiny mbola paster. Izy Jesosy amen ka. Jesosy ndray manao amen zany. Toy Jesosy, zay ray marina eo na ianao tsy te ho paster na za te anao manao paster. Fa teteny anao fa Jesosy hoe na mandreza reto. Avoaka ny avy any amin'ny kavô ianao. Ho an'izay mahafantatra ny toerana zany. Avoaka ny avy any ianao satria toerana maty zany. Hoentiny eo amin'ny fiainana ianao. Satria tiany ianao. Dia ianao mila mahatsiaro an'izany fa tsy hoe reto avokoa ray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta ny lisitra iarahantsika amin'ity taona ity. Atomboka amin'ny resaka trano, ny gorodona, ny carreau, ny varavarankely izay iriko mba ho atao aluminium avokoa. Qualité luxe avy any États-Unis, azafady indrindra. Mialohan'izay aloha mba tsy haiva hoe taiza ianao tamin'ny herintaona, taiza ianao tamin'ny 10 taona. Oza misy mamaly, tao amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Taiza ianao 20 taona re? Taiza ianao no mivonjena? Mba zany tsy haivina isiny fahamamiana eo amin'ilay fiarahanao sy Andriamanitra. Za zao tsy afaka ampiampitanao mihitsy ohatrany ahoana ny fiarahako amin'ny Jesosy. Satria iny fiarahako amin'ny Jesosy. Afaka manoro anao fotsiny hoe zao mba ataovy. Rehefa le mivavaka vao maraina ina, rehefa mivavaka amin'ilay fotoana ivavahanao, ho an'izay mivavaka koa moa zany. Koa mbola bon. Ho an'ilay mivavaka zany, alleloia. Dia mba rehefa tonga dia mba tsy ahovy Jesosy. Taiza raha tsy mivonjenao? Mba alefasany hoe zany calcul zany. Taiza? Sofa ny fonjenao. Mba tereo ny ao anatinao atsiaro izay efa nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainanao. Tamin'ny 2020, nika famonjena taminao mihitsy satria natao ohatry ny ho fatin'ny Covid. Io ianao zao velonaina soma tsara. Navotana. Efa saika lasa. Fa tsy navelany ho lasa. Fa mbola nitehirizina. Impiry ianao sika efa tratry ny accident efa tena efa hoe ho atsipy anatin'izay tokony ho atsipy. Fa Andriamanitra nitahiry anka mbola tsy fotoanany ka. Mbola tiako izy hanana tombontona satria mbola tiako izy tanteraka eo amin'ilay fiovana iandrasako azy. Impiry ianao nanao erreur. Tsy tonga dia hoe nanao réaction Andriamanitra. Misy fotoana ary koviren'Andriamanitra ny hatalànao.
satria tiany ianao. Eto zao misy olona tian'Andriamanitra hiverina amin'ny tsara mihitsy. Be dia be ny zavatra efa nataon'i Jesosy teo amin'ny fiainanao. Raha mety dia soraty ary ireny mba tsy ho adino. Dia ampatsiahivy ny tenanao foana hoe ndry tamin'ity nangataka mba azo vady. Dia nomeno vady. Ianao nefa menimenina be. Le kosy lafo loatra nareo kokosi. Eso re mikosy zaza io. Nefa tamin'izany ianao tena raha mba mahazo zaza amin'ny vehivavy omenao io tena vidiko daholo ny koso rehetra amin'izay zaza terany. Tonga avy any amin'izay le zaza isaky ny adiny isaky ny adiny eo amin'izay arany. Miangavy ianao mba tsy monimonina. Mivonahitra ny tompo fa izy ranga mpamatsy. Manana nampidininy avany koso ranga afaka ataony. Alleloia. Tsy apozinao fa raha vao mety tsara eo ny fonao koso eraky ny carton efatra ny tonga eo vao mivoaka etsy. Andriamanitra ane tsy tandratsika za mamety hoe na dia kosa ray ary fa fabaraka ampiara mivavaka amin'izao rastao zao. Tonga dia 4 carton no meny tompo eo. Iny. Miaraka amin'ny kosa adulte koa dia alefa daholo. Mahazo daholo ny ray trano. Ny Andriamanitra ny fahafenoana, Andriamanitra ny fahamatsiana, Andriamanitra ny fahavokarana, fa Andriamanitra ny fiovana koa. Andriamanitra mijery koa izy hoe mety aminao ve ilay zavatra omena dia imety iny toetra. Taloha ny olona mino fa Andriamanitra dia mpanasitrana ary maro no efa sitrana. Andriamanitra raha teo koa ny teny hoe za no Jehova Rafa. Rafa. Izy kely izay mihitsy ny jios ohatry miholeka iny. Rafa. Rehefa tonga Jesosy dia tsy Jehova Rafa tsy ho manasitrana anao fa Jesosy Kristy avy any Nazareta. Satria ny mahasamihafa an'ilay fisehoan'Andriamanitra tamin'izy Rafa sy ilay izy Jesosy, Rafa tsy nikapohana fa Jesosy ny kapohana. Ohatry ny Rafa, ohatry ny olona koa Rafa anaran'Andriamanitra ilay izy, ny sehoan'Andriamanitra ilay izy, fa mbola tsy tena zay ilay programa tian'Andriamanitra anasitranana anao. Ny ao am-pony Jesosy, izy mihitsy miaritra mba ho azonao zavatra tsara. Dikan'izay, ny fanasitranana ho ataon'Andriamanitra rehefa avy eo, tsy hoe satria sitrana ny tamin'ny andro Moïse dia sitrana ny amin'ny andronao androany. Tsy izay, fa noho ny amin'ny dia kapoka ny aretan'i Jesosy. Jesosy noho ny kapohana. Marary sa tsy marary izany kapohana izany? Marary. Ary raha atao karavasy? Ary raha ohatra ka sy nafantsika eny amin'ilay lohan'ilay karavasy, marary sa tsy marary? Ary ohatra ka rehefa le mitaringitra izy dia ohatran'ny roitina ohatran'ny totokena, marary sa tsy marary? Ny aretan'i Jesosy izany, manana objectif izy. Tonga avy any le miaramila romanina tena efa le tonga dia tena le tsentilisa be tonga dia le avy mifoka moly be ireny. Moly efatra mihitsy ny sofina orona. Kapoka an'i Jesosy. Alohan'ny kapohana, nanao révision kely, aiza daholo ny point vital. Ambany helika, reny kapohana aloha. Amin'izay izy maty aloha. Tsy fantatry zareo fa Jesosy tsy mety maty na tsindritsindrina foana ny point vital. Satria izy mihitsy ny vital. Avy any aminy point. Tonga avy any amin'izay le miaramila romanina. Kapoka indray mandeha, fria! Faly daholo ny mpitazona rehetra. Inona ity? Neny Jesosy, maladie bactérienne. Faharoa, maladie virale. Parasite, kankana sy ny maro samihafa. Cellule cancéreuse. 7 ny diakapoka tamin'i Jesosy, 7 ny famille de maladie eto ambonin'ny tany. Alléluia! Vokatry ny diakapoka teo amin'i Jesosy, ny aretany tsy niteny izy, atao moramora. Na hoe azo atao ranga mba hainao ray, raha nahena, sanatria zany raha nahena ray, dia nisy karazana aretina zany tsy ho sitrana satria naninona? Nisaoty ny anjarany. Fa Jesosy nangina. Zany hoe mahatsara le mba mianatra mangina ianao. Mba mangina. 39 fois. Elanga tsy nikapoka tao amin'ny point vital. Point vital daholo ary nefa nikitiako daholo efa nidaka tsy mety maty Jesosy. Jesosy tsy maty nidaroka. Fa Jesosy maty rehefa miteny hoe maty aho. Zay vao mety. Andriamanitra ny Andriamanitra ao.
Any aminy contrôle ny zavatra rehetra. Any aminy maîtrise ny zavatra rehetra. Raha tsy miteny izy tsy mitranga, fa raha vao miteny izy tsy maintsy mitranga. When Jesus say yes, nobody can say no. No, Jesus, when Jesus say yes. Zameme. Felomba mbanao ah. Fantatrao ve? Androany hariva zao miteny Jesosy. Niaritra ho anao. Tafavoaka ianao. Miteny zao Jesosy. Mikapohana ho anao. Androany tsisy marary mivoaka izany eto rehefa avy eo. Sitrana daholo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Niaritra fahafatesany Jesosy endriky ny faharesena. Tsisy na dia ray azy eto miaraka amin'ny fahatsiarovana ny havana tsy eto. Zanaka manjavy sy ny fianakaviana eto toerana hatrany amin'ny province ka hatrany ampitan-dranomasina mandresy velona daholo tsika mianakavy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona masina sy manan-kery avy Nazareta. Satria misy bazy le izy. Matsiarotsika fa Jesosy niaritra ohatry ny resy. Ohatry ny resy fa tsy resy. Fa ny aretan'izay mba andresenao. Possible amin'ny fanasitranana satria maro rehefa sitrana teo aloha. Zay fijery ny testamenta taloha. Fa androany tsy ohatr'izay intsony. Possible amin'ny fanasitranana ohatran'izay hitanao, fa ny fomba fanasitrananao tsy ohatran'ilay hitanao intsony. Fa efa voninao amin'ny Kristy ny fanasitranana. Raisiko amin'ny fahatongavan-tsaina, amin'ny fiombonana, amin'ny finoana, fa androany dia afaka hositranana indray zany amin'izay manjo amin'izay tian'Andriamanitra hanasitranana satria Jesosy niaritra ho anahy. Tsy hainao koa no miteny hoe tia sitranana androany dia tia rapitso. Dia tia rafaka pitso. Fa izy manao izay tiany eo. Miomana fotsiny. Tao vonina daholo fotsiny. Na moa pastera tsisy tendrena fa dia izy rehetra zany. Dia hoe teo fotsiny fa Andriamanitra mikarakara an'io. Misy ataony eo ny eo. Misy ataony mian-dalana. Misy ataony anatina 2 herinandro. Misy ataony anatina 2 volana. Fa ny zavatra azo antoka ho salama ianao. Fa misy ifandraisany amin'ny ao anatin'ny fonao mahatonga ilay izy ohatry ny hoe omeny eo ny eo na ndraindray tsy tonga dia omeny. Fantany fa raha vao lasa androany eo. Hay soavaly tapaky fe ifampitadiavana hoe sekoly amin'ny anina. Tsy afaka tongava amin'ny zoma. Tsy afaka amin'ny anina. Tsy afaka. Efa fantatra izay. Fa ataovy misy fahaterenana anatinao any. Tompo sitranonao androany anaraka anao. Raha mbola tsy androany anaraka anao. Amen. Ny testamenta taloha hivavaka dia ho sitrana. Fa ny testamenta vaovao hivavaka handray an'ilay fanasitranana efa vita sy efa vonona ho anahy. Toetra fahatsara-panahy no ahafahanao mandray an'ilay fanasitranana sy mitahiry an'ilay fanasitranana. Zay ny point farany. Hoy ny asan'ny apôstôly 10:38 amin'ny anaran'i Jesosy. Izay nosoran'Andriamanitra tamin'ny fanamasina sy ny hery. Jesosy nandendeny nanao soa, naneho fahatsara-panahy sy fahatsara-toetra sy nanasitrana izay rehetra azo ny herin'ny devoly satria Andriamanitra nomba azy. Na ianao mivavaka mba ho sitrana ny marary, dia ianao mivavaka amin'ilay marary tsara toetra. Maniry zavatra tsara ho an'ilay marary honena. Iny zany ho an'ny mpivavaka any amin'ny hôpitaly, evangelista, rehefa ilay manao korazatsika, ataovy misy fahatsara-panahy ao anatinao rehefa nasitrana hoe tsika tiako ohatra manana ndana sitrany. Tsy izay. Sity tena hoe tsara fanahy ianao mba honena hoe ndry mampalahelo hoe ty olona ty fa firy taona ianao no manina. Tanatin'izay to. Ohatr'izany ilay miara-miasa amin'Andriamanitra fa tsy hoe ay ny marary ianao. Tsy monina sy tenena re, resy fotsiny efa vonona. Alleloia. Tody resy. Si. Ohatran'ny hoe na ianao zany tsy misente akory amin'ilay mba mahazo an'ilay olona fa sitrana fotsiny sitrana. Ka iza tsy sitrana. Ianao mihitsy mila mboatra matoa sitrana. Dandana. Tsy ohatr'izany ka. Ny any anatinao any ohatry ny fony Jesosy. Honeny ianao mijery ilay marary ndry. Natao kare hoe ty nify ty zany herinandro ny marary be dia mba tokony honeny ianao. Izy fotoana tsika zany efa volombelona. Voninahitra Andriamanitra izy zany arety nify herinandro dia rain Jesosy tiaka ao n'Andriamanitra. Mozan'Andriamanitra toetra ne ianao hoe vita ny kroazady. Misy anina avy any aloha. Misy inona. Nga tsisy Jesosy ao. Dia horenao amin'izay hoe ary mazana be ilay marary nify etsasakadiny. Na maivaninao ilay herinandron'olona teo. Asio lanjany. Mafy zany. Eny fa na dia resy egoatra azy dia efa tsy zaka. Dia ataovy tsapa toy izany ny fiatrehanao olona marary anankiray izay mila an'i Jesosy. Faharoa,
Raha ianao le entina mambavaka, ianao le marary osotranina, dia ianao mila manome toky an'Andriamanitra fa hoentinao hanaovana toetra tsara le fanasitranina voarainao. Amen. Zany hoe rehefa sitrana zany ny olona anankiray nandray avy amin'i Jesosy dia tokony maika izy tsara toetra sy tsara fanahy. Natao ny fanasany tompo atsiarovantsika azy, atsiarovantsika izay nataony. Ny fanasitranana dia vonona tahaka ny mofo sy ny ranom-boaloboka noho ny diakapoka izay niaretany. Manasanao hitsangana ary avy hatrany dia hivavaka tsika. Hiditra ao anatin'ny fiombonantsika amin'Andriamanitra, amin'ny alalan'ny fiombonantsika amin'ny tena sy ny rahan'i Jesosy. Sokafo ny fonao dia ataontsika ary hivavaka. Apetrao ny atrehan'i Jesosy ny etaentanao tsy aina ampahazarana. Tahaka an'izay mety hoe listana fiaretan'i Jesosy sy ny vokatsoa tokony hisitrahantsika dia tokony ho toy izany no ahatserovantsika n'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Rehefa hivavaka ianao dia tsarovo izay nataon'i Jesosy, miainga amin'izay nataon'i Jesosy, minoa avy amin'izay nataon'i Jesosy. Sokafo ny fonao dia atao izany vavaka izany. Andriamanitra ray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, isaorana ianao ny asaribidiny teny nomeno indray androany. Nampatsihivanao fa tsy natao toetra any amin'ny testamenta taloha izay novainao izay. Saotra betsaka ny amin'ny zavatra rehetra novainao, novitainao sy voninao aminao Jesosy androany. Ny fiaretanao dia tombontsoanay izay natao hoe fahasoavana. Vavaka izay, izy fiovana fomba fijery any anaty. Ahita ao anatin'ny zavatra rehetra izay efa novitainao sy niaretanao. Mba ho tena tsara fototra eo amin'ilay irinao ny fampiasanay finoana. Tsy hoe mino izay fa possible ny fanasitranana, fa mino izay fa efa nikapohana ianao ary ao ambadiky ny diakapoka niaretanao, disponible ao amin'ny teninao ara-potoana amin'ny alalan'ny fanatrehanao ny fanasitranana ho an'ny rehetra manaiky izany. Nampatsivinao teo izay fa ao anatin'ny firaisana aminao sy fiombonana aminao no ahatserovana ny amafy ny fiaretanao, ahatonga anay tena hifikitra ampitiavana amin'ny fiankinan-doha tanteraka aminao. Indraindray izay olona mety mandalo anatin'ny sainay afaka hanampy anay, tsy mba hanolotra ny fiainany ho anay, na anayko ho faty eo amin'ny toeranay, tokana ny nahavita izany ianao. Vavaka ho an'ny tsiraray avy mba tsy hijery olona fa hijery ianao. Tsy tady famonjena amin'ny toeran-kafa fa handray ny famonjena vonona ao aminao sy avy aminao. Ampianary izay ahatsiaro Jesosy fa niaritra zavatra mafy be dia be ianao, ahatonga anay hisitraka zavatra tsara be dia be. Tahaka izay ho ataonao amin'ity maraina ity, inona fa handray izay mba hanjara tsara avokoa ny isa-tokantrano sy ny isam-batan'olona. Ampianary izay fa amin'ny alalan'ny toetra araka nambaranao no handraisanay ny kadô avy aminao. Ary rehefa voaray ilay kadô amin'ny alalan'ny toetra tsara, dia io toetra tsara io ihany no hitehirizanay an'ilay kadô. Tsy problema an'ilay kadô ny tianao resahanay, fa sanatria ilay kadô tsy voatahiry, tahaka ny hoe fanasitranana tsy voatahiry, na fahagagana tsy voatahiry. Saotra fa ny fanahinao dia miasa atao anatinay, mampatanjaka n'ilay olona anaty ny sainay, anekenay rehefa hiresaka aminao sy hiatrika fiainan'izay fa ny zavatra rehetra efa vita. Matsiaro ny fanohana nomenao tahaka ilay mpanjaka nanao fanasana tamin'ny fampakaram-badiny zanany, nanambarahany hoe indray efa vonona ho zizina andro, efa voavoatra ny zavatra rehetra. Vavaka izay mba ho masaka any anatinay izany fahatsapan'izany. Ireo problema na fifandraisana aminao rehetra mba ho voavandray androany. Ny fanalavirana anao dia hitsimbaty ho tonga fanakekezana anao. Ny distance napetraka teo aminao sy ny rainao dia tonga fanakekezanay an'Andriamanitra, mba ho tonga rainay koa Andriamanitra. Tsaroviny tsiraray avy mba hay hanokatra ny fony ho sitrana ny fifandraisana aminao, ary izika sy azoty hiresaka aminao, hay ametraka sy hanome lanja ny fisianao. Enao misy mihoatra no enao miasa, enao eo mihoatra no enao miseho, enao ampy mihoatra no enao manampy. Io Jesosy ny latabatra iarahanay androany sy ny saina.
nofo izay nomenao amin'ny alalan'ny mofo sy ny rahanao izay ranom-boaloboka. Aokiseo ny voninahitra ao. Tsarovy amin'ny famindramponao ny zanako rehetra tonga eto androany. Izay rehetra mila anao mangetaentanao. Tery any amin'izay misy azy. Mino izay fa misy fahafahana kosa ao aminao. Tsarovy amin'ny famonjeny izao fivoriana izao. Tsarovy amin'ilay fahaiza-manaonao mahagaga. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Amen. Ny alina izay namadiana azy Jesosy nandray mofo. Dia izao no teneniny hoe raiso izy fa tio izy ny nofoko sady mivakiana izany. Izay ny vakiana ho anareo. Izao ny atao fahatsiarovana. Tsarovy fa Jesosy niaritra. Nalay mbaraka izy mba ho voninahitra amin'ny fiainanao. Mipotehana ny fahatsaratarehany mba ho fahatsaratarehany hita farany amin'ny fiainanao. Fantsihana ny tanany sy ny tongony mba ho afaka anao sitrapon'Andriamanitra ny tananao sy ny tongotrao. No le foniny izy mba ho diso sy ho meloka, mba ho afaka amin'ny fahadisoana sy fanamelohana ianao, ary tsy ho mora manao fahadisoana. Nanaiky hatramin'ny fahafatesana izy mba handivanao fiainana mandrakizay. Toy ny resy izy mba andresenao, nidiny izy mba hampiakatra anao. Nanetry tena ho zanak'olombelona izy mba ho tonga zanak'Andriamanitra ianao. No raisiny natiora'olombelona lasa reraka izy, nona, mitomany, vizana, mba hatonga anao hiaina ny natioran'Andriamanitra. Tsy hoe Andriamanitra ianao, fa ny natioran'Andriamanitra miaina tsara, toetra tsara, fahamasinana, fanendretena, fahalemem-panahy, lasa naturel avy ao anatinao. Mikapohana faran'izay mafy Jesosy mba ho sitrana ianao. Satroana tsilo ny lohany dia nanaintaina be amina migraine mbola tsisy ohatr'izany teto ambony tany. Mba tsisy migraine intsony ka hampahory ianao na asa saina hatonga anao ho kivy sy tanondrika. Androany, voatahy ianao manatrika an'izao fotoana izao. Voatahy ianao iray latabatra amin'ny Tompo. Hiditra ao anatintsika ny nofon Jesosy, ny fiainan'Andriamanitra, hitondra famelombelomana. Hoy Jesosy, ny nofoko ny tena fihinana, ny rako ny tena fisotro. Izay mihinana ny nofo sy misotro ny rako no manana fiainana mandrakizay, ary za hanangana azy amin'ny andro farany. Misaora azy. Tio Jesosy nikapoaka amin'ny fisaorana, ilay raha fanekena vaovao izay latsaka, ho famelana ny heloka ny maro. Akipio masinao tsika hivavaka hifony. Indraindray tsika maika any amin'ilay vokatra manadiny izay nataon'i Jesosy. Hifony anay tao anatrehanao Jesosy fa indraindray izay maiky ny ho sitrany, manadiny ny diakapoka ny aretanao, maiky ny andresy, manadiny ny nanekenao ho resy amin'ny toerana. Le zavatra ny aretanao mihitsy indraindray ohatra ny hamaivaninay. Tsy hoe ohatra ny tena hamaivaninay tokoa. Sotra fa fitoam-pamindram-po ny fotoan'androany. Velatra ao anay ny latabatra fany miverina mihavana aminao. Izahay no miverina aminao. Ianao efa niandry anay foana ary vonina ny andray anay. Araka ny teninao hoe izay manantona tsy mba ho laviko mihitsy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Mamelana heloka Tompo, mamindra fo aminay. Amen. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta no hanononako fa voavela heloka ny tsirairay avy izay tonga eto. Saora azy. Asarato ny fonao amin'ny Tompo amin'ny fisaorana sy fankasitrahany amin'izay namanginy antsika androany. Nomeny ny opportunité ahafahantsika mbola miverina sy mihavana aminy indray. Nandraisantsika an'izay famelan-keloka sarobidy izay. Atonga ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra tena ho amboarina sy ho vita tsara. Sotra raha eo, mankasitraka anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Mahazo toerana vetivety aza mbola mandefa mbola izy vavaka rehefa avy eo araka ny zavatra sain'ny Tompo atao. Alléluia. Alléluia. Courage tsara tsika e. Ao tsara e. Alléluia.
Ny anniversaire mois d'avril zao azo cadeau tsara daoly indray rehefa aveo fa ho arabaina rehefa aveo. Alleloia. Misy manana anniversaire avril eto be da be. Dia eo tanterahantsika rehefa aveo ny fitondrana mambavaka izay teraka mois d'avril. Ao anatin'izany tsika manantanteraka fanatitra sy izay rehetra heverinao fa mendrika ho an'Andriamanitra. Alleloia. Fotoanan'ny tanora sy ny ankizy rehefa aveo dia mijanona kely ny tanora sy ny ankizy misy fampianarana ho anareo rehefa aveo. Ny lazana ihany koa ny membre ny décoration sampana décoration groupe A mba mijanona kely rehefa mirava. Misy fandaminana iarahana atao ao anatin'izany. Araka ny efa ambara eto ihany koa dia misy ny vondrom-bavaka izay tanterahana eto Antananarivo sy ny manodidina, izay iarahana amin'ny mpanompon'Andriamanitra izay avy eto ihany, mpanompon'Andriamanitra izay efa nahazo tsodrano tamin'ny ray aman-dreny ara-pinoana, ahafahana mitaizantsika tsirairay avy mba hiomana amin'ny fampiakarana, mba ho vonona antsika ao anatin'le toetra tsara arak'izay efa nampitondray ny mpanompony teo. Misy vondrom-bavaka maromaro izay lazaiko aminao eto arakarak'izay fotoana mampety anao, arakarak'izay toerana mety misy anao ihany koa ao anatin'izany. Ny saorana tompo moa zany fa efa misokatra ihany koa ny vondrom-bavaka Cornelio eny Atsimon-drano, eny izay tanterahana ny alahady ariva amin'ny 3 miaraka amin'ny pasteur Hery. Misy ihany koa lahady ariva amin'ny 3 eny Ambomangakely miaraka amin'ny pasteur Miamina. Ny lahady ariva amin'ny 3 ihany koa dia misy eny Manakambahiny miaraka amin'ny pasteur Tahina eny amin'ny arret 306 amin'ny 3 daholo zany larobia ariva. Ho an'izay lahady ariva. Ho an'izay lahady maraina kosa miaraka amin'ny pasteur Sandratra etsy Antanimena amin'ny 7 ora, miaraka amin'ny pasteur Njiva eny amin'ny Fort du Chêne amin'ny 10 ora. Dia misy ihany koa ny fotoana ho an'izay any Ameritsy Atosika miaraka amin'ny pasteur Daniel, ny any Arivomamy miaraka amin'ny pasteur Nirina, eny Epefy eny Tsoromandidy miaraka amin'ny pasteur Hery, ny any Mahitsy miaraka amin'ny pasteur Sorofa, ny Tsirabe miaraka amin'ny pasteur Njaka. Mety voavaly angamba mifanontaniana hoe manina misy pasteur be da be ato amin'ity toerana ity. Reny ny rahan'Andriamanitra zany araroty reny fotoana reny. Raha mety aminao dia manatona ny mpanompon'Andriamanitra dia antany hoe ahoana ny fotoana, ahoana inona ny azo atao, ahoana ny ahafahako mamonjy an'ilay fotoana fansokafan'ny tompo reny fotoana rehetrarehetra reny. Mety misy tsy voatantarako teto fa rehefa manontany ianao aiza misy ve any ananina dia ny tompo mampahita hoe iny ara fahasiana any fa misy olona firy nareo dia créena ilay vondrom-bavaka satria ny essentiel dia ho any an-danitra tsika. Amen. Amen ve zany sa tsy amen? Amen. Ozy izy mpanompon'Andriamanitra teo hoe ianao dia mila miresaka mivantana amin'Andriamanitra. Aza zatra le mba eto mambavaka any mba karakara ho any Misy fotoana zao reo misy koa tsika sekoly isa-maraina dia tsy hoe aleo dadanay rery mandeha fa ny dada solon-tenan'ny fianakaviana. Dia rehefa mivavaka any izy dia mety ho anay rehetrarehetra. Zao efa ny ao akaikinao tsy mety hoe zany hoe fa ianao mila manantona ny tompo hoe. Amen. Efa resahana antsika eto foana hoe raha ohatra ka nony ianao dia ampitondrainao ny dadanao ve? Hoe ho an'ilay izy dada dia amin'izay mba voky. Fa tsy maintsy ianao manantona. Sekolim-pamana olana zao latsinainy maraina. Raha ianao le manana olana dia ianao mila manantona an' Jesosy. Fa tsy hoe eto any ny olako. Sady tsy olanao koa iny. Fa mila manantona ny tompontsika. Raha sekolim-panasitranana, ianao mila manantona an' Jesosy. Latsinainy maraina zany sekolim-pamana olana, talata sekolim-panasitranana, alarobia sekoly-ny fitahim-panahy, fanambiana toetra. Etsy amin'ny super-u Analakely no misy an'izay latsinainy, talata, alarobia. Dia ny zoma sy sabotsy momba mazava ho azy eto foana ny fotoanantsika zoma amin'ny 4 ora sabotsy amin'ny 7 ora maraina sady mandray fanasan'ny tompo. Ny amin'ny 29 mai mila miomana ihany koa tsika amin'ny andron'ny Ascension. Misy fotoam-bavaka eto amin'ny 7 maraina. Misy fotoam-bavaka eto amin'ny 7 maraina iarahantsika ararotina daholo zany ny fotoana e. Ararotina foana. Tsika zany tsy afaka le miteny hoe tsy manam-potoana. Iza miasa amin'ny 29. Entina mbavaka ianao raha miasa ianao amin'ny 29. Tsy mila mangataka congé akory. Alakamisy io dia
eto fotoanantsika ny fitobaraina ary ny ariva amin'ny roa ora sasany eo dia miaraka amin'ny tanorontsika. Ireo tanora marobe izay efa manomana zavatra be da be mba ahafahantsika mahazo herintsika vaovao indray ho an'ny tanora. Fotoana eto ny 29 mai ariva izany. Misy vonona ve eto mba tena hoe anakaiky an'ny tompo? Misy vonona ve? Mba tsangano ny tanana izay tena hoe za tsy haniraka ny dadanay sy mamanay vavaka ho anahy tsony hoe atao tsy samanangan-tanany ianao. Za tsy haniraka ny satria izy ny afaka fa za tsy afaka foana ianao. Fa zao ianao mihitsy ny ilain'Andriamanitra. Atao tsika hitsangana anolotra izao fanatitra zao ho an'ny tompo hainjiro aty anoloana ny tananao. Ray amin'ny anaran'i Jesosy, misaotra anao zay tompo. Misaotra anao zay fa nampahafantarinao amin'ny marina zay mba tsy ho tafalentika any amin'ny fanandevozan'ny Satana. Misaotra tompo ny amin'ny zavatra rehetra, ny amin'ny teny fiainana, ny amin'ny teny izay fa omenao anay, manafaka anay amin'ny tontolo mpaharatsiana rehetra. Misaotra fa ho amboarina ny toetranay. Misaotra ihany koa fa mbola afaka ny manatanteraka fanatitra fa volon-karena ny sakrifisy. Misaotra tompo satria izany zavatra rehetrarehetra izany tsy vitanay raha tsy ianao Jesosy. Ianao rery ihany. Dia tahiony tsirairay, kasio ny fiainany tsirairay, vangiony tsirairay, vangiony fony, vangiony fanahy. Amin'ny anaran'i Jesosy, aleluia, amen. Ataontsika tehaka mafy, voninahitra Andriamanitra, aleluia. Manasa ny tompony anniversaire mois d'avril mba ho avy eto anoloana hitondranam-bavaka anao sy hitsofana rano anao. Dia aorian'izay hivavaka ho an'ny marary. Ataontsika izay hira izay ao ary. Ainjiro ny tanantsika dia ataontsika izay tononkira izay andiny anankiray dia ataontsika mivavaka. Hitanao Jesosy no iarabananareo nahatratra soamantsara an'izay anniversaire izay. Tombotaona ary tombotaona feno fahasoavana avy amin'ny tompo. Tombonandro irariana mba hiazakazahanareo mihoatra. Miaraka amin'ny Jesosy ao amin'ny Jesosy miombona amin'ny Jesosy feno Jesosy. Tain'Andriamanitra daholo mirary soa amin'ny hery, tanjaka, fahendrena, fahasoavana, fahatsarana. Andriamanitra ane aneo fahagagana eo amin'ny fiainanareo. Atao amin'ity asafanimpo ity Jesosy tena mahagaga. Tsy hoe any amin'ny asafanimpo nafa izy tsy mahagaga, tsy izay. Fa misy fanekena anankiray izay nataon'i Jesosy tato. Izay mahatonga ny anaran'ny événement nataontsika tamin'izany hoe rallye de miracle. Fa efa tsy nasainy nitenenina intsony iny fa ny mahampa-Andriamanitra mahagaga azy tsy niovy izy. Hitsofaka rano anareo amin'ny anaran'i Jesosy hamasolo tena ny ray aman-dreny eto amin'ity an'io miaina fiainam-pahagagana amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny alalan'ny toe-po mahagaga. Mahita fa eo amin'ilay hitenenan'ny olona hoe za tsy hamela intsony. Ny tsiraray avy izay tonga eto tompona anniversaire isan'ilay hiteny hoe za hamelaka. Zay ilay toe-po mahagaga. Ao ambadik'izay anaraka anao ny famantarana, anaraka anao ny fahagagana. Tsofina rano ho tombonandro feno voninahitra. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta no hanononana fiadanan'i Jesosy eo amin'ny fiainan'ny tsiraray avy. Ho marina aminao ny teny fa mety ny zavatra rehetra amin'ny lafiny rehetra. Mety tsy voatery hoe tonga dia mety zao dia zao. Fa avelo Andriamanitra, omeo lalana sy omeo fotoana Andriamanitra, omeo ilay toetra tsara ahafahan'Andriamanitra mikarakara manokatra sy maneho an'ilay tsara no manina ho anareo. Koa satria tompona anniversaire nareo tamin'ny mois d'avril iny raha izay anjara no manin'Andriamanitra mihoatra ho anareo satria anniversaire anareo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Amen. Toy isika ilay hira dia sady mitsotra ny vetivety. Fitanana amin'ny anaran'i Jesosy. Fitanana amin'ny anaran'i Jesosy.
afaka mandeha. Nasain'i Jesosy asiana vavaka fanasitranana ankasitrao Andriamanitra ny amin'ny programa sy ny fotoanany. Ataovany anatin'ny fona ho an'ny fahatsapana fa rehefa eo ny fanatrehan'Andriamanitra dia mety ny zavatra rehetra. Asandraton'ny tananao dia mifalia misaora azy mankasitra azy. Mivonahitra ny anara misaotra ray amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra ny amin'ny fotoana androany, misaotra ny amin'ireny tompona anniversaire niara mifaly tamin'izy ireo izay. Misaotra ny amin'ny teny, misaotra ny amin'ny fanairina, misaotra ny amin'ny lesona, misaotra ny amin'ny fantsina, misaotra ny amin'ny fampahirezana. Misaotra ny amin'ny zavatra rehetra. Misaotra fa rehefa eto ianao, hafa mihitsy ny zavatra mitranga. Ary rehefa teto ianao, eto foana ianao, miaraka aminay eto foana ianao. Misaotra raha eo, mankasitraka moa raha sy mivonahitra sy ny dera ny laza ny fankasitrahana feny, ny haja ny fitsaoana izay mendrika anao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Amen.
manongotra fakana. Ray amin'ny anaran'i Jesosy misaotranao zay. Feno ny fanatrehanao, ampy ny fahasoavanao. Misaotra ny amin'ny fotoana maraina, tena miandrandranao tokoa zay. Inona amin'ny fonay manontolo fa ny teny nomenao manokatra ny anatinay. Ahatonga anay ifandray amin'izay niaretanao Jesosy. Misaotra ny amin'ny diakapoka, mafy anie zany, nanaintainy zany. Fanekenao sy niaretanao zany satria nanana programa ianao. Fa ho amin'ny alalan'ny diakapoka iaretanao ny ho fanasitranana ho anay. Amin'ny anaran'i Jesosy. Hoy ny Tompo hoe zao famantarana zao narak'izay mino. Ametra tanana marary izy dia ho sitrany ireny. Pino daholo tsika manatrika eny satria mino an Jesosy. Mino ny teniny. Ny tananao zany dia tanana olona mino. Amin'ny alalan'ny tananao apetraka eo amin'ny faritra marary misy ianao dia amaly le niaretan'i Jesosy fanasitranana ho anao. Ataovy amin'ny faritra marary ny tananao ankavanana. Raha mihoatra ny iray le faritra ankavanana dia ampio ny tananao ankavia. Raha mihoatra ny roa dia tonolo atrehan'i Jesosy ao anatin'ny fonao fa hitan'izany. Na mety ho loha na maso tsy haiko hoe inona. Apetrao eo ny tananao fa hivavaka tsika satria ny tananao enao mino mametra tanana amin'ny vatanao ianao dia ho sitrana. Raha amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta ndreto izay menakafo kely. Sotra betsaka. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta no hanononako eo amin'izay ametranao ny tananao. Sitrana amin'ny anaran'i Jesosy. Sitrana amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fiaretan'i Jesosy no fanasitranana ho anao. Ny diakapoka namaivay teo amin'ny lamosiny sy ny vatany manontolo fanasitranana ho anao. Sitrana amin'ny aretina andoha amin'ny anaran'i Jesosy. Ninina na migraine zany na bilharziose. Sitrana amin'ny lalan'ny rivotra na asma na allergie na sery na covid-19 ninina mety ho aretina anarana. Sitrana amin'ny lalakaninao ohatra eo amin'ny fidiran'ny sakafo eo amin'ny nify, lela, ativava, tenda, vavony, tsinay, ny tova rehetra ao anatinao ka ndray fanasitrana izao ora fotoana izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ny lalan'ny rivotra, ny avokavoka amin'ny anaran'i Jesosy sitrana. Ny lalan-drà aoka ny tension artérielle-nao ho stable hiverina amin'ny laoniny amin'ny anaran'i Jesosy. Ny lalan-drà tsentsentsin misokatra izao amin'ny anaran'i Jesosy. Tonoana fanasitrana ny amin'ny ozatra, ny nofo, ny aretina eo amin'ny taolana rehetra raisy ny fanasitrana amin'ny anaran'i Jesosy. Na rhumatisme, na arthrose, na inona sitrana amin'ny anaran'i Jesosy. Sitrana amin'ny allergie mampahory anao, mety eo amin'ny hoditra, mety any anatinao. Aoka ho sitrana ny fonao. Manonona fanasitranana amin'ny any anatin'ny fo amin'izay ratra ny lasa, ratra mety nataon'olona, ratra mety nitrangan-javatra teo amin'ny fiainanao. Aoka ianao ho sitrana ny amin'izany dia hitsangana ny roso any amin'ny hoavinao, tsara lavitra noho izay lasanao na ampitomany ianao. Sitrana amin'ny anaran'i Jesosy. Afa amin'ny rofonao io. Aoka ianao mandray fiainana avy amin'Andriamanitra. Manonona ny fiainan'Andriamanitra ao anatin'ny vatanao. Atrany tabidokatra ny paladia, salama ianao. Miverina amin'ny laoniny ny hery sy tanjaka. Miala amin'ny fatigue, miverina amin'ny laoniny ny toromaso amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy manofy ratsy zany ianao, tsisy fanamandro miaraka aminao zany. Tsy manofy olona maty zany ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Tononona amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta ihany koa miverina amin'ny laoniny fahazotoanao misakafo. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Verina mahita tsara amin'ny masonao. Aoka andreny sofinao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Aoka hiverina hiteny tsara amin'ny vavanao, sitrana ny nify. Ny eo amin'ny lamosina sitrana amin'ny anaran'i Jesosy. Ny eo amin'ny kibo, naiza any amin'ny fanaka, any amin'ny fitaovam-pananahana, tranjaza, na inona tsy mety ao. Aoka ho mety zany manomboka androany. Zay tsy misy ao anatinao, aoka hisy amin'ny anaran'i Jesosy. Ny cellule cancéreuse rehetra manjavona amin'izao rahastoana izao. Fivitosana miala manjavona tsy eo amin'ny fiainanao amin'ny anara mahery Jesosy Kristy venina masina sy manan-kery avy Nazareta. Satria diakapoka tamin'i Jesosy no fanasitranana anao. Ava fantanao dia sy fisaorana mamy be. Tao feno fankasitrahana mitsikidy eo voninahitra Jesosy. Misaotra ny amin'izay ataonao androany. Misaotra ny amin'izay ho ataonao miandalana. Misaotra fa efa manao zavatra ianao. Misaotra fa mahatoky ianao. Membonahitra mandrakizay ny anaranao.
amin'ny anara maherin' Jesosy Kristy venina masina sy manan-kery avy Nazareta. Amen. Minaran' Jesosy amen. Amen. Izany nandreto anatin'ny vavaka ny rahantsika teo ny zavatra nanomboka ny niova mety fahatsapana na mety reno amin'ny tsy sitrana na ny maivana matsangan'ny tananao hoe dia mba hitsorovam-belona fa ampahery anay izany sy ampahery reto mpiara mivavaka amintsika teo fa mombony kely izany pasteur afaka miandraikitra zafady micro mena pasteur miamina dia mba arahana kely ny asafanipony vidy azy tamalalan'i Kristy mazoho teo na zafatsika rehetra hoe dia mba manangatanana le nanangatanana teo vetivety zafady indrindra to ao ary dia mba mitsangana kely raha tao zafady Toy Jesosy toko za zany tamin'ny Mihaina saika tsy tafavaka ka fa narary be mihitsy ny keviko tsy haiko hoe nisy inona fa eny misy tsy fahonona tena kely koa angamba ny tambadika ilay izy fa vao tonga teo tena nitereko tamin'ny fity sasany aho vao tena hoe niainga fa hoe zany dia any mijena dia anatina Jesosy fa tsy rahaka izay douleur izay fa dia ho tonga dia na za tonga teo aho tena mbola tsy nahazo aina fa teo tonga dia nisy nafana be vao dia namiditra tanany dia tonga dia afaka ilay izy. Mankasitraka an'Andriamanitra ny amin'ny famindrapony sy ny fahatsarany maray-pianakaviana moa dia maro ny asa hoentina eo amin'ny ankonana fa tena nanomboka tamin'ny ty volany ty tena reraka be mivatako rehetrarehetra satria tsy maintsy manaraka amin'ny ankonana fa tsy hoe androany ihany nahita fanasitrana za rehefa mivavaka tena tsy dia tena hoe miandrandra be fagagana na ohatrohatr'izany fa matoko fotsiny hafa Andriamanitra aneo fagagana sy famantarana amin'ny fiainako dia tato amin'ity votongotra ty nisy narary mieritreritra hoe voangody fa oza hoe non tsy voangody satria ny Andriamanitra tsy Andriamanitra mpamin'ny gody fa Andriamanitra mpanasitrana dia mivavaka dia tsy marary ilay izy tsy nanaintaina ntsony ilay izy ny vesatra rehetrarehetra tamin'ny vatako tena hitako hoe niala satria nomen'Andriamanitra teny atao hoe be hery ny lehilahy endry dia salamy faharoa andiny fafito hoe zanako ianao izy za miteraka anao androany dia zanako sy ny azantanako adidika any mankasitraka an Jesosy fa mihemy voninahitra ho an Jesosy rery any ny ijoroko vavimbela satria teo aho zany tamin'ny herin'ny zoma aloha efa hitako ohatra nisy atakina satana zany tsy hamelana andeha hivavaka sabotsy maraina dia zoma hariva io andeha hijery zavatra tany an-tsena dia tonga dia latsaka tao anaty dalina ny tongotro nefa lalana hitako izao ilay lalana dia rehefa avy eo tonga dia tsy tafatsangana za lasa ry aloha ry ny tongotro tavela tao anatin'ilay ohatry ny tatatra izay dia tonga dia mikika be ty vavaranjoko rehetrarehetra iny dia vao tonga zany vao nireko tonga dia narary be dia nitsangana to zany rakofako tamin'ny rahan'i Jesosy ilay izy Jesosy amamindrafo amiko rakofako amin'ny rahanao ty tsy hivoty tsy hanaintaina dia avy eo dia tafatsangana dia lasa nandeha nanody miverina tao an-tsenanay dia tena nanaintaina amin'izay ilay izy nanaikitra be dia nitaraina tamin'ity zanako ty hoe marary ny tongotra ky fa taizineno izy dia zaho nandeha nijery zavatra kely tany an-tsena rehefa avy eo dia vavaka naka toerana mangina to zany Jesosy fantatro fa ty ahy ianao ny atao anatiko dia tsy maintsy andeha hamonjy ny sekoly rapitso fa na inona ataon'ny satana dia za tsy maintsy mandeha tsy maintsy afaka mamindra ny tongotro amin'ny anaranao dia voninahitra ho an Jesosy fa maraina n'iny tsy henoko nanaintaina ntsony ilay izy dia afaka nandeha ahako tonga teto am-piangonana tamin'ny herin'ny androany teo indray henoko ohatra mavesatra be ilay tongotro satria ohatra mienjana be ilay izy fa tsy nasiako fanafody dia ny vavaka nataon'ny pasteur iny dia nametrahako tanany dia mino aho satria Jesosy efa niteny efa nomena antsika ny hery sy ny fahefana dia ametra tanana marary dia ho sitrana dia henoko tonga dia maivana ilay izy niala ilay fanaintainana ho an Jesosy ny voninahitra rery any mbola misy vetoko voninahitra Jesosy rery any teo zany pasteur anteny hoe apetrao amin'ny faritra marary tanana dia mieritreritra hoe iza za faritra marary za mieritreritra hoe tsy manana marary tsy mahafantatra ny tenako mihitsy za mieritreritra hoe matanjaka be dia arakarak'ilay pasteur manonona
dia rehako daholo ohatra midébloqué hoe any amin'ny sofina any amin'ny lalandra dia rehako mihitsy am'le isaky miteny pasteur dia rehako za maheno an'le hoe any amin'ny lamosina rehetrarehetra saika tsy ho avy androany fa za neritrehitra hoe vizaka be satria toro filazantsara zay dia le eny amin'ny toriana mijoro be foana sady mamay be ny andro dia ozy izy za rehefa nitoro be malao atory androany dia sy toka alao andeha any androany isotran Jesosy satria averiko anazy voninahitra fa tsy izay tsy mitondra hafatra fotsiny izay fa aika izay le mame récompense foana kay Jesosy hoe omeny tanjaka sy herina za tsy mahafantatra azy dia eo amin'ny fanatrehana nandrehanao hoe tena zany mihitsy fanay masina miditra tsehatra any anatiny tsy hainao anaty vatako rehetrarehetra tsy fantatro any miditra tsehatra izy manasitrana dia averiko anazy ny voninahitra. voninahitra ho an'i Jesosy ny joroako vavolombelona tamin'ny zoma zany za nanomboka ohatrany hoe mavesatra be zany teto amin'ny atoko dia rehefa mivavaka dia nanomboka niala ilay izy dia hoy za hoe devoly zany tsy faly satria efa manomana za hoe tsy maintsy tonga za amin'ny sabotsy tsy maintsy andeha hivavaka za ninona ataony devoly dia afaka ilay izy rehefa nanomboka mivavaka za dia ohatrany rehefa sitrana ilay izy dia nanomboka ny vatako rehetra indray ohatrany hoe manaky-tsako be tsy afaka hitsangana mihitsy za dia hoy za hoe Jesosy tsy anaiko sakana ny devoly za za na dia ho taony marary eto dia tsy maintsy tonga ara-pitso tena hoe tsy afaka nitsangana mihitsy aho maraina mandra-parivanandro omaly fa ny ao an-tsaiko fotsiny hoe tsy maintsy tonga any am-piangonana za ara-pitso dia natonga mandeha amin'ny lalana raha tena hoe mbola manaky-tsako be daholo vatako rehetra tsy maheno hoe hafanana za mihitsy na mipetraka eto tena hoe tsy afaka mipetraka tsara fa nadohalika teto dia nanomboka koa zao hoe tsy maintsy sitrana ho azy vao niditra teto ozy Jesosy tsy tahaky nidirako eto ny vako eto fa raha nitondra aretina dia ho sitrana za raha miala eto dia tena henoko mihitsy hoe devoly indrindray miteny hoe maninona raha voaka na tokotany fa tsy mahazo ena mihitsy dia tsy manaiky tsy maintsy mandray ny anjarako za androany voninahitra ho an'i Jesosy fa tonga dia afaka daholo manaintaina. Saika tsy hiteny ihany aho fa ohatra misy manosikana itsoko vavolombelona ataoko hoe efa volana maromaro zay no misy ratra zay atao anatiko ratra nataon'olona na tena akaiky be tamiko ilay izy dia tsy nentina mela heloka mihitsiny tsy haiko hoe ahoana fomba amelako an'ilay izy satria ilay olona akaiky be tamiko dia direction ako androany tena tsy aty mihitsiny fa tokony any amin'ny lalana hafa no andehanako fa ohatrany hoe misy fanahy manosika anahy fotsiny hoe tongava aty dia teto tena ohatrany hoe nandray teny tena ao anatin'le révélation teny tena nilain'ny fanahiko be mihitsy ny azoko androany tena hoe fampiarezana be anahy mihitsy ahafahako mitraka sy mamela heloka dia zao zao tsapako be mihitsy fa maivana be ny foko satria zavatra tena tsy vitako mihitsy nefa nangatahako tamin'i Jesosy hoe Jesosy tsy vitako ny mamindra fo sy mamela n'izay olona anankiray zay fa teto ilay izy dia naseho an'i Jesosy hoe ka izy ka efa nitondra ny ratra rehetrarehetra sy ny rehetrarehetra dia misaotra betsaka fa tsy haiko fa
sitraly jesosy fotsiny foko dia feno be fotsiny ao anaty. Voninahitra ho an'i Jesosy no ijoroako vavolombelona. Ny teny moa pastera teo hoe apetrao amin'ny faritra marary anao ny tananao. Dia ny anao moa be da be ilay zavatra marary anaty ny lohako ny vanitaolako rehetrarehetra zany. Dia za mieritreritra hoe gody za rehefa tsy dia mihinana zavatra matsiro loatra dia hitako mihitsy hoe mangotsongotsoka be mihitsy ny vanitaolako rehetrarehetra. Fa ny teny pastera teo apetrao amin'ny faritra marary dia tsy hitako hoe aiza zany no apetrako fa dia napetrako tamin'ny lohako ny tanako dia raina Jesosy fa tsy maninona tsony zao dia mangotsongotsika tamin'io. Isan'angana anankiray atao ambany ato pastera marana. Ay, ity koa zay faty pastera kely. Fosika teny amarana. Isy fidirana anankiray kosa aloha miala rehefa feo. Voninahitra ho an'i Jesosy ny ijoroako vavolombelona fa niako zany efa narary efa ela be dia 2 mois zany nandeha tany amin'ny dentiste foana nanao traitement dia efa mivonoan'le docteur zany ny nerako dia ozy izy hoe ay dia za miteny hoe mbola tsy mety sitrana foana ho ale izy nefa ny nera zany efa maty dia ozy izy mantsy anahy tamin'ny herinandro hoe mandehana ozy izy ary be felan-tanana manao radio fa sao dia misy zavatra tsy normal ozy izy dia tamaly za tany dia be olona be da be teo alohako dia lasa zany ody dia androany maraina amin'izay za saika andeha hoany dia nidy le dentiste dia nandeha vavaka za. Alleluia. Dia tonga teto amin'izay za dia tao anatin'le vavaka moa pastera ny teny hoe ny aretin'ny fisitrana dia le izy amin'izay nitsapako satria le izy vao tsapaiko kely zany dia marary hatraty amin'ny oroko aty fa teo izy nitsapaiko fa tena sitrana. Voninahitra ho an'i Jesosy. Voninahitra ho an'i Jesosy nijoroako vavolombelona eto. Za zany efa hatramin'ny alina tsy nahita toro mihitsy fa mitady voan'ny gripa be dia na hatramin'ny nandeha mivavaka ary efa saika tsy handeha fa ozy izy hoe tsy maintsy mandeha mivavaka ho za fa tsy zakako zany tsy mandeha mivavaka ray andro zany aloha. Dia teo pasteur ny teny hoe tsy atohana ny lohan'i Jesosy mba tsy hakarary andohantsika dia tena andraisiko foana izay dia mivavaka teo dia vao vita mihitsy ny amena tonga dia afaka maivana telo. Dia rindra farany teny. Voninahitra ho an'i Jesosy tamin'ilay pastera ny teny teo hoe apetrao amin'ny faritra marary ny tananao dia nanontany Jesosy hoe aiza marary ana dia tsy nisy marary mihitsy moa zany dia rehefa vita ilay izy dia tonga zany hoe nisy migraine beka za tamin'ny niditra teto dia nisy ilay tenitenen'ny pastera iny hoe Jesosy mikapohana nisan'ny kapoka natao tamin'i Jesosy izy anaretina karazana aretina rehetra misy eto ambony tany dia zay hoe ohatray dia kaiza efa sitrana talohan'ilay tenenana iny hoe apetrao amin'ny faritra marary ny tananao. Voninahitra ho an'i Jesosy. Iny Jesosy tompoka tambatro kely fotsiny ilay satria efa nitalohalohan'izao le zavatra nitranga satria tena natsapa hoe reraka be nandritra fotoana maro. Tato ato izay dia tena be asa be mihitsy asa-panjakana moa ny tena dia jeunesse ny asa dia tena mihetsika ny jeunesse dia tena nisy fotoana tsy dia teto mihitsy satria miasa foana izay na andro tsy fiasana raha dia misy fotoana mandeha miasa izay dia en plus koa nisy fotoana koa be dia be le manam-bola be dia mangataka amin'i Jesosy aiza moa zany Jesosy ahoana momba anay ity dia nisy fotoana kafan'i Jesosy lalana dia nisy fotoana koa nandeha voyage nitondra tômôbila tany amin'ny tendrony avaratry Madagasikara tany dia mbola nitambatra tao daholo ny avizana zany rehetra zany dia omaly tena rehona kofako maly tena iango tena reraka Jesosy tena reraka dia tamin'ny marain'izay dia mbola ozy aho hoe tena andeha akaina andro fa tsy andeha dia nieritreritra hoe tena mandeha androany fa tsy izany no antony hijanonako tsangana nefa avy eo namohan'ny zanako koa
dia ozy ilay zanako lamatoa hoe za papareraka fa za tsy handeha androany. Dia naveriko tamin'ny zavatra nitanako tato anatiko hoe farerahantsika no entiny eo amin'i Jesosy mihitsy fa Jesosy mahery tsy tanjaka. Dia somary ohatrany tereko kely tamin'ilay teny izy fa tsy nampaninana aly izy satria fantatro ny fonoko anatiko hoe afaka mehery Jesosy rehefa makaty satria mifanatrehany ihany. Dia tamin'ilay vavaka teo dia neniko voalohany no tena narary anahy amin'ity lamosiko ny amatory ity marary dia eniko mangovingovotra be eo amin'ny lamosiko efa tsy haiko firifiry andro zay. Dia teo ary izy mbola mangovingovotra be za anaty fiankofana tamin'ny voalohany teo vibra be mihitsy eo amin'ny lamosiko ray manontolo ao. Dia tao reny dia iny tsako tonga dia nametrahako tanana teo. Dia za koa amin'ilay reraka dia masoko misy fotoana manjavozavo. Taloha misy miteny foana dokotera moa teny hoe ianao misy tension manaova solomasony ihany fa za tsy mety hanao solomaso satria za Jesosy no mitahiry ny masoko dia za tsy hanao solomaso mandrakizay zany fa Jesosy afaka amea ny fahitana sy ny masoko normal tsara. Dia nitazomiko foana izay finoko izay dia sady napetrako tao lamosiko ny tanako ankavanana napetrako tao masoko ny tanako ankavia teo a. Dia zao azo tonga dia eniko be hoe mahery be mihitsy a matanjaka be a lasa daholo le migraine sy mavesatra rehetrarehetra teo. Voninahitra ho an'i Jesosy. Taontsika hitsangana hisaotra an'i Jesosy ary. Saotranao Jesosy ny amin'ny fanasitranana sy vavolombelona androany kasihanao anay tsiraray avy. Verina aminao ny dera sy ny laza fa ianao no manasitrana. Ianao no mikasika anaran'i Jesosy. Amen. Sandrato ny tanao dia hivavaka ho anao aho. Ray amin'ny anaran'i Jesosy a tsaroviny tsiraray avy izay tonga eto. Mety olana, mety ho ady, mety ho zavatra mahaverhevitra, mety ho fafoanana, mety ho tsy fisinasa, mety ho disadisa eo amin'ny mpianaka, eo amin'ny mpivady, tokantrano, fikarakarana taratasy tsy mety vita. Jesosy eo mba tsaroviny tsiraray avy. Mety resaka fianarana, mety resaka viza mba hanao zavatra any ampitan-dranomasina, mety resaka fiatranona eo amin'ilay fiainana maha-olona kely. Atsarovo Jesosy rehetra tonga eto androany amin'ny anara maherin' Jesosy Kristy avy Nazareta. Amen. Verimberina kely ilay vavolombelona teo hoe saika tsy nandeha fa tsy maintsy nandeha ihany. Ohatran'ny saika tsy nananina fa nananina ihany. Ary le saika mihitsy navelako tany dia tsy afaka natao sini le saika avy eo. Alleluia. Renao ve ilay vavolombelona ao anatin'ilay ohatrany hoe alora anga tsy hanatrika fotoana amin'ny mihitsy Andriamanitra no mikasika. Anatin'ilay ohatrany reraka rangaha ao anatin'ny mihitsy Andriamanitra no mampahery sy mampatanjaka. Ao anatin'ilay verina hoe tena loranga aloha ary aloha dia vita avy any vao maketa ozy ny tompo hoe hidiko ny ary mba hakaty. Satria tsy ary ilay izy fa eto no atao. Hitahanao ny tompo aminaran'i Jesosy. Raisy nitsodrano aminaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Hitahanao ny tompoka hiaro anao. Ampamirapirana ny tavany aminao ny tompoka mindra fo aminao. Anandratra ny tavany aminao ny tompoka me anao fiadanana. Mandehana lay zanaka malala ny tompo lay any Kristy tsy afoiny. Mandehana dia mahatsiarova hatrany izay rehetra efa nataon'i Jesosy ny aretany ho anao. Fa tsy ho resina ho raraka mandrakizay ianao. Io ny tompo aminao indro izao mba anao mandrakariva. Ambara-patonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Amen. Mateo tonga 5:20 izay niomana no tafiditra. Hidirako amin'ny hoe izay vonona no mandeha. Tehaka mavoan'i Jesosy! Nyavatina ratina tuku
Alléluia. Dao tsika anao vavaka fa anao asa ao Paris ao Créteil ny ray aman-drentsika pasteur Lariva. Dia amin'ny semaine ambony la retraite fionamben'ny hvkl-Europe rehetra any Haute-Savoie. Saratiny tananao dia hivavaka tsika. Ray aminaran'i Jesosy Majeram-bavaka ny fataterahany asan'ny Europe amin'izay mission raha anao mpanomponao ny fotoana rariva ao Créteil ao Paris ary amin'ny semaine ambony la retraite sy ny fionamben'ny hvkl-Europe rehetra ao feno fanatrehanao feno fahatsaranao ho fenonao eto sy tandrika koa mpanomponao tamin'ny voyage ampiasa azy amin'ny teny ianao ary ny révélation avy aminao dia amelombelona hitondra fanasitranana hitondra fananganana hitondra fiovana amin'ny anara maheran'i Jesosy Kristy velona masina sy manan-kera avy Nazareta. Amen. Dao tsika hiteka mafy tsara ho an'i Jesosy Sarao ny fahasoavana ary fa ny fahasoavan'Andriamanitra no maty izao ny fahasoavan'Andriamanitra no maty izao anareo. Amen.